Anatanteraka fitsidiana ny amin'ny faritry Sava ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao atao sambava noho ny tsidiany androany isambava izay nahazo voalohany ny gélule CVO+ ary nahazo ihany koa ny hôtel des finances vaovao. Tadi-baovao Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Tsy maintsy ho tanterahany ireo fotodrafitrasa efa nampanantenaina ho an'ny faritra ary tsy hijanao Antananarivo irery ihany ny fampandrosoana sy ny fanomezan'ny fanjakana ny fotodrafitrasa hoy ny filoha nandritra ny fandalovana tao amin'ny distrikany Sambava. Nanolotra fiara tsy mataho-dalana sy extracteur d'oxygène 10 any hôpital B Besopaka ny filoha. Ny distrikany Sambava ihany koa no voalohany ny sitraka ny gélule CVO+. Noho ny aty Sava diana ankehitriny mbola misy olona vitsivitsy maromaro mbola tratran'izany valanaretin'izany amin'ny herinandro avy zao dia misy zava-dehibe ho apetratsika eto amin'ny firenena. Anisan'izany no ny ozidina famokarana fanafody fary malagasy zay hoentina hidivana amin'ity valanaretina coronavirus ity. Noho izany dia ianareo eto Sambava be de be mitady an'io fanafody io aiza le gélule ahoana le gélule nandritra ny 3 volana teo natao mise au point tsara le gélule io ankehitriny satria le tambavy ity zany sotro an'io somary raha olona tsy zatra misotro tambavy tsy matelina an'io somary mangidigidy zay mantsy izy io de matetika ny olona tsy ny sasatsasany tsy matelina an'le izy. Za mitena anareo zay mivady matoa salama ohatro misotro an'io foana tsy voan'ny coronavirus matanjaka ara-pandroson'ny firenena zay ary miasy mianareo rehetrarehetra. Noho izany dia ianareo eto Sambava noa omena voalohany raha tsy mahasotro an'le CVO zany de omena an'le gélule voalohany indrindra ianareo eto amin'ity hôpital ty mba omena ny marary mba apamora ny finanana an'izany fanafody zany araka napetraky ny monsieur le ministre na de mbola tsy nisokatra amin'ny fomba ofisialy azy de nareo eto efa nitondranay sady an'izany CVO+ hoentina miady amin'ity coronavirus ity. Ravoravo sa tsy ravoravo? Asitehaka marerera ravoravo. Efa ireo amin'ny boaty reo mbola tsy nasina foniny moa le izy fa efa aodolo ny flacon rehetrarehetra ho atolotra anareo tsirairay avy. Mitodika manokana aminareo mpiasan'ny fahasalamana ady no atrehana rehefa miatrikady zany tsika de mila fitaovam-piadiny hoentina miady amin'ny valana miady amin'ny fahavalo reo ny fitaovana io ny kartositsika kartosy moa zany mibala de ny io gélule io mibala atsika io reto ny concentrateur d'oxygène hoentitsika miady amin'izany tsy maramila de ianareo asan'ny fahasalamana zay noho izy zao hoe tsy afaka tokony mandalo eto Sambava ka tsy ona ampahery anareo fa indrindrindrindra tonga mba zay fakaherezany zay tsy atao ambava fotsiny fa tonga nitondra prime ho anareo mpiasa rehetrarehetra hatrany amin'ny gardien hatrany amin'ny ny infirmière ny dokotera mitsabo mpanampy hatrany amin'ny professeur sy ny tale mahazo prime daholo anareo rehetrarehetra zay ho atolotra ity ho atolotra ny DRS mavesabesatra ihany reo DRS fa efa mitsikavako amin'izao rehetrarehetra io zany de ao daholo ny anaranareo rehetrarehetra de signarenareo rehetrarehetra izy io androany ihany de fa mahazo an'izany prime zany avaty amiko ampo tsy mitsikavana hoanareo rehetrarehetra sy fitehaka marere raha ohatra karazy afaka sy nakikika marobe ihany koa mba tsy manina de zao efa niteny ny tompon'andraikitra ny fahasalamana monsieur le ministre niteny any gouverneur mikasika ny hoe mba mila ambulance izay efa niteneniko teo ny hoe hotondrana ambulance ianareo eto Sambava. Ny ambulance hoentina anareo dia araka ny kabariko niteneniko tatsy amin'ny fitokanana ny hôtel des finances sy ambulance occasion fa ambulance vaovao ambulance 4x4 ary ambulance manara-penitra satria zavatra toy izany ny ilain'ny faritra ilain'ny tanàna eto Sambava
zay hitantsika io misy oxygène ao anatin'izy io, misy famelomanaina ao anatin'izy io, ary 4-4 izy io a tiako lazaina hoe tsisy olona intsony zany ho maty an-dalana hoe tsy salama ka ho maty eny an-dalana eny noho ny tsy fahampian'ny fitaovana. ho tanterana ny herinandro avy izao ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny CVO plus fa efa nahazo tombony ny sitraka izany ny tao sambava nahazo fanafody hafa ilaina amin'ny fitsaboana ny covid-19 ihany koa ny hôpitaly be nananampy ireo fanafody marobe efa nalefa ny flota amin'ny fiaramanidina intelo metona. Anisany sitraka ny gymnase ny distrika ny Sambava ary notokana ny Filomivady Androany ny hôtel des finances ao Besopaka distrika ny Sambava faritra Isava fototra sagoavana sy manara-penitra tafiditra ao anatin'ny ivelorano ny flo ho fanjakana manakaiky ny vahoaka. Ity fototra ity izay ahafahana manafaingana ny raharam-panjakana toy ny fanomezana fitrondronono karama ny mpiasam-panjakana fandoavana etra sy faditseranana. Tsy ho faritra tara intsony tahaka ny teo aloha Isava sy Sambava hoy ny filoham-pirenena. Tamin'ny 2005 mandrapatonga hatramin'ny 2008 5000 6000 7000 ariary ny vidin'ny lavanila maitso novokarina taty Isava. Marina zany sa tsy marina ianareo? 5000 7000 ariary 35 000 francs. Zay ny zavatra mitranga. Niezaka tsika ary ny teny aminareo hoe bon hitady vahaolana amin'io tsika mba ampiakatra ny arikarenatsika amin'ny Madagasikara ray manontolo fa indrindra ho an'ny mpamokatra lavanila. Ny zavatra nitranga dia zao. Tamin'ny heritaona tamin'ny 2019 ao ny antotanisa mikasika an'izany. Ny vidina lavanila ambony indrindra tamina Madagasikara ny Madagasikara dia tamin'ny taona 2019 efa zany filoham-pirenena tamin'ny 2019 200 ka hatramin'ny 220 000 ariary ny akilao ny vanila maitso mividanantsika tamin'ny heritaona 220 000 raha 160 180 000 zany tamin'ny 2016 ka hatramin'ny 2018 zany efa niakatra. Inona ny tiako lazaina aminareo? Efa niakatra isika, efa idécolle ny avion, efa tsy ho tanatsony ny TGV fa nisy an'le coronavirus tapaka amin'ny pont mijanona amin'ny machine dia eo tsika zao. Ny tiako lazaina aminareo dia zao miena amin'ny vidin'ny lavanila ankehitriny marina zany. Fa io dia misy ny hoe ny tolotra sy ny tinady. Ny tolotra sy ny tinady dia inona? Ny ividana ny olona ny lavanila ny ivelany. Amin'izao tsika miteny zao dia ny mpividy lavanila eto amintsika ny any États-Unis io mamolaka atsika. Laza ny ato ministère hoe ataovy $250 ny vidin'ny lavanila ividananareo ny vanila any ivelany. Fa ny any mbola betsaka ny tsy mikomandy zao satria mbola manateny izy io abidiny io vidina lavanila io fa tsika tsy manaiky io aloha amin'ny heritaona hojerevantsika eo indray raha izay. Fa faharoa ny zavatra hojerevana satria hiaraka ivory miaraka ampandrarahany lavanila androany dia ny hoe nijerevana ny fampiarana ny vidiny izay tokony vidina any amin'ny ireo mpamokatra lavanila. Zay zany ny solution vahaolana tsy maintsy hojerevantsika hoe ohatrinona misy ferany io hoe tsy maintsy zao kosa mba farafambaniny ny vidananareo any lavanila. Hitady vahaolantsika izany teny hoe tsy manary an'ireo mpamboly matoa tonga aty androany mijoro anareo fa tsy miafina matoa tonga aty amin'izao fotoana zao hiaraka hitady vahaolantsika. Ny vahaolana nefa tsy amin'ny fitondram-panjakana irery fa ny vahaolana dia solution globale io. Zany hoe nijerevana ny olona pakany vanila mpividy ny lavanila, nijerevana ny olona mpividy na ny any ivelany na ny eto atoerany fa indrindra ihany koa nijerevana nyreo olona zay manao osika. Ny olana mantsy dia zao tsika mametraka hoe $250 fa misy ny olona mivarotra tsokosoko dia mivarotra latsak'izay $150. Misy vanila maitso eto lasa makany a Comore dia any amboariny zareo dia lasa vanille de Comore fa tsy vanille de Madagascar. Ohatra lazaiko aminareo zany. Zany zavatra rehetrarehetra zany zany hoe mila miara-miasa
isika rehetrarehetra na ny olom-boafidy na ny tompon'andraikitra rehetra isa tokony na ny eo amin'ny commerce ary zay no mahatonga ny ministra anankiroa miaraka amiko eto androany ny ministra ny agriculture ny ministra ny industrie sy ny commerce hiary hijery vahola antsika satria zay ny teneniko anareo hoe raha vo ny vanille tsy ny mpamboly ihany ny vo fa ny fitondrana ray manontolo no ovo mafy. Nijery ny fandrosoan'ireo fotodrafitrasa ho sambava ihany koa ny filoha efa mandeha amin'izao ny fanamboarana ny lalana pavé amin'ny sampanan-dalana merci Analamandro Rofo mivoaka makao amin'ny Tsangambato Antsirabe mirefy 700 metatra sy ny lalana Antaimby mivoaka ny Tsangambato Antsirabe mirefy 510 metatra nitokana anatin'ny fomba ofisialy androany ihany koa ny lalan'ny Mamany Dolores mirefy 510 metatra araka mifangatahany ponina na sy fiara tsy mataho-dalana misy aroa ihany koa ny faritry Isava ho an'ny distrikt Anandapa sy Sambava misy ihany koa ny fanolorana camion belina sy belina misy 10 ho an'ny commune Sambava ny fiarana tamin'ny fanolorana vatitsinjo avy amin'ny filoha sy fanolorana machine coudre ary fizarana rakobolana ho an'ny klasy T5 sy T9 ny fididiam-paritry ny filomovaty tao amin'ny distrikt Sambava ary ny toto Antala ny fididian'izy ireo ny faritry Isava.